bijouterie Pantsu manolotra anao ny Le JT. Paty safidin'ny Malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varimbazaha, tsara io an. Africana, ça va aller, ça va aller. Africana. Africana avec modération sur Le JT. Antitache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Dans ce meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Dans ce meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, Saratir, Moura Biasain, Armoura Vidi. En café, c'est Sardine Annie, mais à la camne, le JT. Manarani, le JT, mais à la camne, extra propre. Extra propre, top une fahadio vanga. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ici une voix case, Manuel Chanaoni, le JT. Talata favala mropul ni volena novembre amera batsika rehetra hatrany tonga soa tao anatin'ny Le JT iretiny lohateny ho an'ny tapany voalohany. No fan'ny fitsarana vonjimaiky ireo olona mpanafika taxi bus ao Brickaville tsy mankasitraka izany ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa iny ka manambana ny tsy hiasa rampitso. Eo amin'ny sehatry ny fitrandrahana fantatra fa avy eto Madagasikara avokoa ny 70 isanjato ny safira hita amin'ny tsena iraisam-pirenena saingy mbola maro anefa ireo vahiny mpanelanelana amin'izany. Nahita marimaritra iraisana ampiravina ny olan'ireo mpampianatra mpikaroka amin'ny sotro ronono sy ny ministera ny fampianarana ambony. Eo amin'ny aisoratra malagasy kosa indray dia nohatsaraina ny bokyny ED Andriamalala. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena tsy latsaky ny 80 ireo namony aina tao Syria vokatry ny daroka bomba nataon'ny tafika rosiana. Ampifaliana tompoklasy tompoko vavy no hitsidihany tokantranontsika tsirairay avy amin'izao takariva izao asaina mpanajary ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoany androany iresantsika ny akony fampisehoana tamin'ny farany herinandro iny, misy ihany koa ny akony lemertrofia izay mbola mitoetrana tao anatin'ny Le JT ary ny oianao sy ny hafakely toy ny mazatra. Tapany voalohany kosa hitondranay Sisoany Andreniriana amintsika ny vaovao. Milaza ny ampitsahatra ny asan'ny manomboka rampitso ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa. Antonizany moa ny tsy fankasitrahan'izy ireo ny fahafahana vonjimaika azon'ireo olona izay mpanafika taxi borosy tany Brickaville Andro Vitsilasy izay nanangona ny vaovao makasika izay rojo ravaka miaro sosy doda raha jarinjato. Mampitaraina ny mpitatitra mampiasa ny lalam-pirenena faharoa ny faharatsian'ny lalana manomboka eo Moramanga hatrany fanandrahana. Faratsin'ny lalana izay sokajian'ireo mpitatitra ho manomevana ny trangana fanafiana amin'ny lalam-pirenena. Isaka misy dodanina zany ny lalana amin'ilay lavaka, ralantina ny tômôbila dia misy miakatra ambon'ny tafo. Rehefa tsy mahazo amin'iny izy a dia mitoraka parabrisina tômôbila. Camion mitondra kontonera ireny ary a dia ifanenjehan-dzareo a ho tapahana le atasy mitazona an'le kontonerina camion iny. Voatselakory izay ny ara-panafiana tsy lavitra ny tetezany Brickaville ny fiara-pitatitra miisa enina mampitohy an'i Thomas Nanantananarivo. Olona telo no naratra tamin'izany ka ny iray no voalaza fa vomafy teo amin'ny masony. Fahavalonay mpitatitra fa mamodika ny fanananay a na nandratra ireo mpandeha. Nanao ny asan'ny mpitandro ny filaminana natolotra ny fitsarana ireo olona voaroroy. Akory anefa ny agagan'ireo mpitory raha nahafantatra fa nahazo fahafahana vonjimaika ny enina tamin'ireo olona raika ambin'ny folo voaroroa ny torabato sy nanafika ireo taxi borosy. Milaza ho tsy mankasitraka izay fanapa-kevitry ny fitsarana izay ny mpitatitry ny zotra nasionaly mampiasa ny lalam-pirenena faharoa ka anatsahatra ny asan'izy ireo manomboka rahampitso. Ny zavatra hitanay a dia efa niaiky ireo olon'ireo a dia ny atidombokotroka indray no ny fitsorana amin'ny hoe efa nomezatsia ny fitsarana
tsy anjaranay ngambo zay fa matoa raha ny mpitatitra mihoatra ny roa arivo na telo arivo no manao fitaterana makany Tamatavy fa tsy olona kiray a dia ataoko ngambo fa tokony hitodika sy hijery an'izany lozika zany a ny tompony andraikitry ny fitsarana fampiarana ny tandalàna no fitakiana ireo mpitsara kanefa tsy hitasorotra izany ho hiatran'ireo tompony andraikitry ny zotra nasionaly mampiasy ny lalam-pirenena faharoa iny ary dia ho arahantsika ihany ny fizotra izay fitokonana izay ho an'ny rampitso fa lafi mavao afa indray kosa fantatra fa avy atỳ Madagasikara ny efapolo isanjato n'ireo safira hita any amin'ny tsena iraisam-pirenena saika teratany vahiny avokoa nefa no mpanelanelana eo amin'ny fivarotana ireo vatosoa avy eto amintsika manoloana izany ary misy indrindra ny vahaolana raisy ny fitondram-panjakana malagasy araka izao hitanterany miarosoa Rozoravaka sy Doda Rahajarinjato ny vavao amintsika izao efa mihamaro ireo teratany sinoa sri lankais na tailandais tonga any amin'ny karriera mividy mivantana ireo vatosoa eto amintsika any ka tsy tonga any amin'ireo malagasy mpanjinjara intsony ireo vatosoa hoy ny mpandraharaha misehatra eo amin'ny fitrandrahana renakibon'ny tany sinoa tonga hatrany amin'ny karriera rehetra any mividy vatona hoe mividy lavanilo izy dia mividy vatony sasany parataloana mahazo vato folo zao mety ray sisanyra izy amafisin'ny tale generaly ny institut de gemologie de madagasikara fa tsy nisehatry ny fifaninanana no olana eto amintsika fa ny tsena ahafahana manondrana ireo vatosoa tombono antsika arak'izany ny fisin'ny fiaramiasan'ny governemanta indianna amin'ny governemanta malagasy etaetan'ireo indianna rahateo ny fampiraharamivantana amin'ny mpamokatra vatosoa avy eto madagasikara fary zareo zany a nilaza taminay fa zay ozy izy a any chine hong kong a sri lanka any zay ozy izy ny vidy nefa fantatray ozy izy fa avy any madagasikara daolo reo vato reo ka maninona zay ozy izy no andalo intermédiaire fa on zao mihitsy ny terme nyteneny on veut éliminer les intermédiaires middleman ozy izy fa mila fampiraraha directe mihitsy zay hoe reto ny opérateur gasy a isy raha teo ny tsena be ny vatosoa izay ho tanterahana ny trepour and ny valo ohatra amin'ny folo janoary valo ambin'ny folo sy roa arivo izay mikendry indrindra ny anomelanja ny harenankibon'ny tany malagasy mankasika ny eto Antananarivo renivohitra indray kosa dia mandeha ny feo fa hoesorina etsy amin'ny tsena petite vitesse ireo mpivarotra iny antoerana nanamafy teo amin'ny fandraisam-peo ny mpiaridina Razafindramanana sy Kasambolamanana araka izany izy ireo fa tsy hiala eny amin'ny petite vitesse noho izy ireo efa nanajary ny tsena antaonany maro tetsekilan'izay dia nilaza ny delegeny boriboritany voalohany androany fa tsy maintsy hiarana manapaka amin'ireo mpivarotra raha toa ka misy fanamboarana izay kasaina atao eny antoeran'ny fanadihadiana ny dimapolo eo ireo mpivarotra ety amin'ny petite vitesse ny ankabeazan'izy ireo efa roapolo taona no nivarotra tetỳ an-toerana efa nisy ny fanatsarana nataon'izy ireo tamin'izany fotoana raha ny nambaran'izy ireo tahaka izao hitantsika izao antontsiany akeny ny ankamaroan'ireo mpivarotra ny anesorany kômina azy ireo ampave ny vatanina teto amin'ity toerana ity a dia amin'izao fotoana zao zany efa vitanay trano vidahoana ny raha ohatra hoe nyfanadiovana aloha zay tsy manda mihitsy ary misy oarany hoe fanavaina tonga dia ireo mpivarotra ihany aloha ny anamboatra tsara ny tranony a ka tsy ekenay a ny anambaran'ny kômina ny tsenanay tsy ekenay satria izay ny nanamboatra ny tsenanay a volabelona aninay 50 million tafiditra ao anatiny tetikasany ben'ny tanàna Antananarivo ny anavaon'ny tsena rehetra eto andrenivohitra isan'izany ny tsena ny petite vitesse tanjona hoy ny nambarany delegeny boriboritany voalohany hafahany ireo mpivarotra manana tsena lehibe sy madio tsy mbola afaka manao izany anefa ny kômina raha tsy misy fifampiresahana mialoha eo amin'izy ireo sy ny mpivarotra tao anatin'izay zany nanapaka hoe ndao a anangana kômisiona fanorenana kômisiona zay misy olona karazany efatra ao anatiny anankiray voaloha ireo delegean'ny mpivarotra zany hoe solotena mpivarotra zay ny fidian'izy ireo mpitondra ny etaetany anankiray faharoa mpivarotra mihitsy izy atao miditra ao anatin'le kômisiona ny fahatelo a dia ry zareo avao anatin'ny mpanolotsain'ny tanàna dia ny fanefatra farany a ny avao amin'ny mpanatanteraka ny tanànana Antananarivo renivohitra zany hoe ampitsika amin'ny resaka eto zany a le kômisiona zany zao ny eo ampananganana azy ry zareo sy izahay raha tsy aivina tapabolana teo izay no nisy tranga tahaka izao teny amin'ny tsena nambolokandrina nahazo taratasy avy amin'ny kômina ireo mpivarotra teny an-toerana fa isy fanamboarana ny tsena ary voatery miala izy ireo atreto anefa dia mbola mitoy hatrany ny asan'izy ireo raha ny vaovao voaray hatrany
Mbola maromaro ny vaovao entina amintsika hiady vetivetisika ato anatin'ireto dokam-barotra ireto. Inona hiditra ao anatin'ny tapany faharoa isika anaraka avy hatrany ireo actu. Nisehatry ny fampianarana avy hatrany satria dia nahita maromaritra iraisana ampiravina ny olan'ireo mpampianatra mpikaroka amin'ny sotro ronono sy ny ministera ny fampianarana ambony fomba ampiarana iray lalàna izay efa nivoaka no niandrasana roa taona tsy nandoavana ny tampikaroan'ireo mpampianatra mivondrona ao amin'ny CSS ireo fotoana sisa andrasana araka ity vaovao izay hoentiny Jerry Edouard sy Dolfa Rakotiniaina antsika ity. Nanatanteraka hetsika teny amin'ny biraon'ny ministera ny fampianarana ambony ireo mpampianatra mpikaroka nitaky ny tamby mpikaroana taona 1940 sy ny taona 1940. Teny eo anefa dia nisy ny fampiresahana tamin'ny tomponandraikitra sy ny ministera niaranjery ny olana tokony novahana ka hita ny maromaritra iraisana ampiravina ny olan'ireo mpampianatra mpikaroka. Ho isy a ny fifampiantsoana sy ny fionana amin'ny tomponandraikitry ny ministera ny vola sy ny tetibola mba ametrahana fanakalozan-kevitra sy fanazavana momba ny fomba anatanterahana an'ilay aretea izay mamaritra ny fisitrahan'ireo mpampianatra mpikaroka retraité chercheur mba azahoany an'ilay indemnité de recherche. Dikan'izay zany a de antenainay fa tsy hoela de ho isy io fionana io, indrindra moa tapaka ihany koa zany fa hiezaka ny tomponandraiky mpanjakana mba hanao izay ho afany a ny amin'ny ametrahana karazana zesta hahazahoany ireo retraité chercheur ireo anio tambokarama io a mialohan'ny farany taona. Fomba hampiarana ny lalàna izay efa nivoaka no niandrasana roa taona tsy nandoavana ny tampikaroan'ireo mpampianatra mivondrona ao amin'ny CSS ireo. Tsy hoe sakana fa misy fifampidinina tsy maintsy atao miaraka ministeran'ny fitantanam-bola zay fanazavana fotsiny hoe inona marina nyvarakitry le didi fampiarana le arete mamaritra an'io ny arete efa mivoaka fa le fampiarana azy a amin'ny tokony izy zay no manohy ny fikaroana hatrany ny mpampianatra na dia efa misotro ronono aza tsy voatery hivoaka eo ny eo ny vokampikaroana. Miandry izany rahateo ny mpanara-baovao fotoana sisa no andrasana arak'izany sy mialohany azon'izy ireo izany tamby mpikaroana izany. Tsy manana kopi naterahana eto Madagasikara. Manoloan'izany indrindra dia nisy ny hetsika fizarana kopi faobe izay nataon'ny tomponandraikitra teo anivon'ny kômina teny Ambotrimanjaka izarana ireo kopi naterahana ho an'ireo mponina eny antoerana nanao ny fanadihadiana Rodin Nomenjanahary sy Stefan Rakotomalala. Soan'ireo ankizy ny anana kopi naterahana fa na izany aza maro ireo ankizy tsy manana izany. Satria ny anton'izany dia mba hitsy zay maromaro ireo ankizy mirenireny tsy afaka mianatra noho tsy fananana kopi. Teo ihany koa ireo ankizy zay nanala fanadinana tamin'ny heritaona ka tsy nanana kopi dia voatery tsy nanatanteraka izany fanadinana izany ary zavatra nampalalio dia nampalahelo ny zavatra nitranga tamin'izany. Ho fisoroana izany indrindra maro amin'ireo kômina ny manatanteraka ny fanaovana ny kopi faobe ohatra nyity nitranga tao amin'ny kômina mba nivohitra Ambotrimanjaka ity. Tamin'izy indrindra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao mba hisian'ny ankizy maromaro hiditra fifiana hianatra dia andeha ho tanterahana izany kopi faobe izany zay efa azavaina amin'ny vahoaka eto fa dia avy amin'ny tamberina avy amin'ny fanaovan'zareo fandoavan'ny hetra izany fanatanterahana fanampian'ny kômina izany. Tsy hijanonatra eo ihany nefa ity izaky ity fa hitoetrany araka ny fahazotoan'ny tsirairay mandoa ny hetra. Fa tanterahana ny Abidjan ny fahasivy amby roapolo sy ny fahatelopolo ny volana novambra ho avy zao kosa ny fivoriana faratampony fahadimo ny vondrona afrikanina miaraka amin'ny vondrona eropeanina. Izany ireo mandray anjara ao anatin'izany fivoriana tampony izany moa i Madagasikara efa nanomboka tonga ao Abidjan avokoa moa ireo delegasiona malagasy hiatrika izay fivoriam-be izay hisan'ireo ny santatra izany. Ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Henri Raparinjaka izy moa no isan'ny solotena ny Madagasikara mandritra ny fivoriam-ben' ireo ministra mpikambana ao anatin'ny vondrona afrikana any an-toerana mitatitra ny vaovao Rindra Tahiry.
Ani Abidjan, amin'izao fotoana ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Henri Rabaranjaka, izan'ireo anotatitra mandritra ny fivoriana tapon'ny vondra afrikana sy ny vondra eropeana. Mikasika ny ezaka goavana taontsika tonga ny Madagasikara, ho mpiara-miasa matoky amin'ny sehatra iraisam-pirenena, zava-dehibe eo Madagasikara, ny fiarahana midinika ireo oviana iraisana ao anatin'ny vondrona afrikana sy ny vondrona eropeana. Fiara-miasa izay ankoatra ny fiarovana ny tombontsoan'ireo firenena mpivondrona dia manamafy indrindra ihany koa ny fifandraisana amin'ireo mpikambana eo amin'ny lafiny ara-strategika. Firenena 55 aty Afrika sy 80 avy any Eropa no andray anjara amin'ity fivoriam-be 50 ny vondrona afrikana sy ny vondrona eropeana ity, andrasana anioal ny fahatongavan'ny filoham-pirenena eratsonaramampianina ny alarobisy alakamisy ny delegasiona malagasy tariny no hiatrika ny fivoriana iarahana amin'ireo filoham-pirenena sy lehibe ny governemanta tsy latsaky ny 80. Fa eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa no hatsaraina ny bokyny ET Andriamalala ka nampahafantarina androany tetsy amin'ny IKM Antsahavola. ET Andriamalala moa izay tsy ahivina fa nitondra avo ny asa soratra malagasy, tanjona amin'izao fanavaozana ny bokyny ity mpanoratra ity izao ny hanomezana fahafahapony tsirairay. Mampahafantatra antsika ny ET Andriamalala sy ny sanganasany ary Mpiaridinina Razafindramanana sy Kasambolamanana ary Juliana ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity. Fantatrao ve hoe izy ET Andriamalala? Anarana mpanoratra izy io. Tsy dia fantatro ankoatr'izay. Tsy dia taloha mamaky boky izao, tsy dia mamaky boky intsony. Tsy fantatro. Tsy mbola henoko mihitsy izany. Tsy mahafantatra sanganasany. Emile San Daniel Andriamalala nahafantatry ny maro amin'ny hoe ET Andriamalala teraka tamin'ny 20 Oktobra taona 1977 tany Toamasina. Mpanoratra malagasy ny tenany, niavaka izy teo amin'ny fomba fanondratana, talentany ny tantara foronina ary anisany nahafantaran'ny maro azy izany. Izandreo asa soratra navoaka an'izao ny boky mitondra ny lohateny hoe Antso, izay sanganasany voalohany, ny Takariva, Zazavavindrano ary ny maro hafa. Ho fanomezana fahafampo ireo mpiangaly ny asa soratra malagasy dia nasi mpanavoazana ireo boky miisa 150 nahafantarana ity mpanoratra ity atr'izay. Ny ao anatiny ny ivelany samy navoazana avokoa. Eo ampanomanana ihany koa izay ny version numerika an'ireo boky ireo ary izay ny tena nahatonga anay sady naralotinay izany ilay fotoana hoe nanavoazana an'ilay boky no en même temps numerisena an'ilay boky koa amin'izao fotoana izao. Ho hitantsika eo aoriana kely eo ny fomba amoahana an'ilay version numerika. Mbola ino moa izany a, mbola zavatra, mbola tantara hafa moa izy ngamba ilay fitenitsika azy. Ankoatra ny boky nosoratan'ny ET Andriamalala dia nampahafantarina androany ihany koa ny fisian'ireo boky vaovao ho an'ny ankizy. Marina fa efa azo jifaina ao amin'ny librairie mixte Analakely moa ireo sanganasany ireo. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany zava-nitranga omaly tany Siri. Tsy latsaky ny 80 indray ireo namony ainy tao Siri vokatry ny daroka bomba nataon'ny tafika rosiana tao amin'ny tanànany Deresor. Maria namoa fa iray andro mialohany anombohan'ilay fifampiresahana ampanjakana ny filaminana ao Siri izay fanotohanany firenena mikambana no nitrangana ity daroka bomba nataon'ny tafika rosiana ity. Ny farany herinandro lasa teo no nandatsaka bomba nabakabaka teto amin'ny tanànany Deresor sy tanàna iray manakaiky ny Damas ny tafika rosiana niaraka tamin'ny tafika siriana. Vokany tsy latsaky ny 350 ireo sivily namony ainy teto Siri omaly ka ny 20 amireo dia ankizy avokoa. Ranambarany sampandraharaha siriana misahana ny fanaraha-maso ny zon'olombelona dia daroka bomba nataony fiaramanidina rosiana tamina tanàna iray izay mbola fehezi ny fanjakana islamika aty atsinanany Siri no nahatonga ireo faty olona mikararana ireo. Ankoatra izay, olona 80 hafa ihany koa no maty tao amin'ny tanànany Deresor, izany hoe raha atambatra dia tsy latsaky ny 80 ireo namony ainy tato anatin'ny 24 ora noho ny daroka bomba iny. Araka ny tatitra ireo fikambanana tsy miankina trano dia faritra sy tanàna maro eto Siri no misedraka rizy amin'izao fotoana. Manahiny koa ireto farany fa mety mbola hiampy indray ny isan'ny maty, anjaka ny anohanana sy ny fiparitahan'ny valanaretina raha toa ka mbola mitotsiako izany ireo daroka bomba.
Tsaivina fa iray andro mialohany anombohany ilay fifampiresahana ampanjakana ny filaminana eto Siria izay efa notohana ny firenena mikiambana no nitrangana ity daroka bomba nataony tafika Rosiana ity. Androany talata mantsy no tokony anombohany izay fifampiresahana izay ao Genève. Ao Kenya kosa indray tao anatin'ny korontana no nanatanterahan'ny filoha kenyana oro Kenyatta ny fianiana ny androany dia farany izay tsy ahivina fa lahy ny tondra any Kenya indray tsy mankasitraka ny fanany kosa nefa ny avy amin'ny mpanohitra ka nisy noho izany ny fifandonana ho arahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Ny volana oktobra lasa teo no lany hitantana ny Kenya ao anatin'ny dimitaona manaraka indray i oro Kenyatta. Androany izy no nanatanteraka ny fianianany teo anoloana ireo kenyana manodidina ny enal sy filoha afrikana misa telo ambin'ny folo. Tsy nizotra ampilaminana nefa izany satria nisy ny fiantsinana ataon'ireo mpanaradiana ny tokom-panohitra izay mitsipaka ny fahalaniany. Voatery niditra an-tsehatra noho izany mpitandro filaminana ka raikitra ny fifandonana. Marobe ireo naratra vokatra izany. Anisan'ny hoeverina anafoana ny krizy politika naharitra mambolana maro teto Kenya moa ity fianianana nataony androany ity saingy izao niteraka korontana izao. Mandaha ary tsy mankasitraka hatramin'ny farany izao falaniany oro Kenyatta izao ny avy amin'ny antokom-panohitra ary nanambarany mbola anoy sy antso ny mponina ikiomby tsy misy herisetra izy ireo. Marina fa hatramin'ny nanafoanana ny valin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny fiodinana voalohany tsy latsaky ny 55 ireo maty vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpanohitra sy ny mpomba. Izay no mamarana ireo vaovao maro samihafa ato anatin'ny tapany voalohany. Ireto ndray kosa miandrantsika ao amin'ny tapany faharoa. Ny hetsika lokoraisandihany fahatelo sy ny famoahana ny rakirany fania no entina amintsika ao anatin'ny zanam-pandarana ako any hoalina. Anarana tanàna famirakitra anarana sakafo izay kosa no hoianao antsika ho an'ny androany. Ireo vehivavy mpitomany matianina ao Côte d'Ivoire izay indray no hafakely. Anaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa. Mahafaly anay eto amin'ny centre de beauté luminelle trany ny manentana antsika mpanjifa mba ho tonga anjifa ny produit lisiazy brésiliana eo ihany koa ny airtox satria dia mbola mitoy hatrany ny fianambidy mandritra ny volana novembra ka hatramin'ny desambra ho avy izao. Marina moa fa ireo produit ireo izany dia anisan'ny produit tsara kalitao tokoa dia manentana antsika rehetra mba ho avy anararoatra ireo fianambidy ireo. Izy ireo moa izany dia produit natoraly tanteraka izany hoe tsy misy singa simika tsy ahitana formola tsy misy parabène mety ho an'ny karazam-bolo rehetra ary afaka mampiasa azy avokoa na ny ankizy eny ka hatramin'ny vehivavy bevoka azy. Eto moa izany dia isaorana manokana ny fiaraha-miasa tamin'ny trano mpamokatra an'ireo produit ireo satria fihenam-bidy lehibe nomeny izy ireo anay dia ahafahanay manome fahafapo anareo client. Izany dia tanterahantsika mandritra ny volana novembra ka hatramin'ny volana desambra iray manontolo ka noho izany dia manentana antsika rehetrarehetra mba ho tonga mba tsy ho diso anjara indray. Ny adresa tananay moa izany dia tsy miova fa eto Beorilika ihany ampitany labo photo na ihany koa amin'ny avant-center boxa eu 302 3ème étage. Ny ary dia mitohy ny logite ao anatin'ny tapany faharoa amin'izao fotoana izao iresaka ny vaovao hafakely sika ny hoianao ary misy ihany koa ny vaovao mahakasika ny lemurtrophie araky ny efa narahantsika teto amin'ny logite hatrany fa izaho aloha dia anaraka ny ako. Ary dia maromaro ny hetsika tamin'ny faran'ny herinandro iny
amin'ny akabeny tokoa dia efa saika miverina amin'ny avokoa ireo etsika ara-kolontsaina ny etsika lokoraisandihan'ny fahatelo sy ny famoahan'ny rakikirany faniano andeha hoentina amintsika rahato anatiny zanam-pandarana ako any anioalina izay hoentiny rinandriamalala sy ianja rakotonorainy Alors, dans cette tête, une maman s'est négligée de Anisany nanamarika ny loko raisy ny fisian'ny fialamboly samihafa eny an-dalana toy ny hira gasy. Ny farany tamin'ny mozika sty ary fanentanana samihafa teo amin'ny stady anaky masina kosa ny etsika lokoraisy. Teo izany orany kidy dia tsy nasakana ireo mpakafy izany. Fanangina tao anatin'ny fotoana maro, namoaka ny rakikira voalohany mitondra ny lohateny hoe lavitra hifaniana. Nanamarika azy hatramin'izay ny fiirana iran'olona amin'ny fombany. Tamin'ity indray mitoraka ity kosa dia napetra ny fanambiny amoaka sanganasa tena mitondra ny anarany. Ira folo ao anatin'ny rakikira ary ny ira telo amin'ireo no nosoratan'ny faniahy. Nandeha amin'ny fotoana dia resa lahatra hoe tena aloha ataontsika mozika somary saol mozika ilay izy dia somary rythmin de blouse dia amin'izay ny olona izay eritreretina hoe tia an'ilay izy dia ohatrany teneny masinina teo hoe tanoro. Nambarany fa efa ela nomanan'izy ireo ity vokatra vaovao be ity, mialohan'ny anomezana azy ho an'ny mpanjifa sy ny mpankafy. Sarotsarotra sady betsabetsaka ihany ny zavatra tsy maintsy ny lalovana. Tao anatin'izany ny fiareta-toro isan-karazany na amin'ny famerenana na amin'ny fidirana studio, ny famoronana ihany koa. Ny fikarohana ny hoe iza no ho mpamorona ao anatin'ny album, iza ny izany hitendry sy ny karazana.
Akoatra ny fania, namoaka ny rakikirany ihany koa Rajoro. Gadona tena malagasy no voizina eo anatin'izany. Maro ny mbola tsy mahafantatra azy. Dia anjara lasa nanao foloka, nianatra nanao foloka koa fa nalaza koa ry mahalosolorosy ny tariny tamin'izany. Dia taty aoriana anjara lasa tijazy. Dia izay zavatra rehetrarehetra izay no natambatra dia lasa ohatra ny karazany hoe variété jazzy zany angamba ny azolazana azy. Ny zavatra ao anatin'ilay CD. Izany nanavohitra sy napetraka hatrany kosa ny maha malagasy ary asandratra ny kanto ao anatiny. Raha mijerintsika zao ny mozika eto Madagasikara tena be dia be no lasa ohatrany hoe makagadona vahiny, mangala tahaka tanteraka ilay gadona vahiny. Izao indray ny malaza dia iny indray natao, iny dolodolo ny anany. Dia izay zany ny tena eritseritra hoe tsy mijery an'ilay gadona hoe inona ny gadona malaza, inona ny gadona mandeha amin'ny ara-barotra na ohatran'izany fa hoe izao ny aingam-panahy. Dia zaraina ny aingam-panahy. Zay zany no tena tanjona ao anatin'ilay zavatra koa. Nanamarika ny farany herinandro ihany koa ny fisian'ny seho niarana tamin'ny Samoela ny Alonzo Mateo. Ary dia izay ny sombotsombon'ireo hetsika tamin'iny farany herinandro iny a fanatanjahantena indray no resantsika. Ny le mirtrofi izay efa narahantsika teto an-trano ny dingana fahefatra indray ity ho arahantsika manaraka ity izany hoe roa sisa ao arian'izay a satria enina anisan'ireo dingana miana avy eo amin'ny tanànan'ny Lavanono miazo ny Fokapa na Betanty izay kosa ity dingana fahefatra ity anisan'ny dingana mora ihany izy ity ary fitoerana nahafahan'ireo mpifaninana mpandray anjara ihany koa nitsidika ny valan-javaboary ao amin'ny Cape Sainte Marie izay tendro farany atsimon'i Madagasikara. Nafinaritra ny fandalovana teto Lavanono izay anisan'ny toerana tsara ho andro izay mankafy ny sport de glisse. Azaveny Gigi vetivety na tonga ity tanàna ity ho Lavanono. Il y a un pain de sucre qui se trouve à 4 km de ce village, un grand pain de sucre de 80 mètres de haut. Et les navigateurs portugais, quand ils traversaient le Mozambique, se servaient de ce pain de sucre comme repère géographique. Parce que pour relier Afrique du Sud, Fort Dauphin, jusqu'à La Réunion et Maurice, traverser cette région au sud de Fort Dauphin, les vents sont violents, donc ils venaient se mettre à l'abri dans cette baie. Et cette baie est marquée sur les cartes maritimes portugaises du XVIe siècle. Et donc ce pain de sucre, eux ils l'ont appelé le Lancin. Marina tamin'ny raiky ambin'ny folo ora no niala teto Lavanono ny Lemurtrophy iazo an'ny Fokap na Betanty no fiantsoana azy ihany koa. Lalana tsy dia sarotra indray ity dingana manaraka ity. Mizotra somantsara ny lalana tsisy olana. 70 kilometatra miala ny Lavanono no misy ny valan-javaboary voaaro any Cape Sainte Marie na tanjona vonena izay nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny taona 2077. Eto no tendry farany atsimo any Madagasikara. 70 kilometatra toradroa ny velaran'ity valan-javaboary voaaro ity. Kanto de kanto ity toeran'ity ny natonga ny fiantsoana azy ho Cape Sainte Marie dia ny fahitan'ireo tatsambo portugais ny toerana ny Assomption fampiakarana ny Masi Marie. Misy ny grotte kely manamafy izay Masina Marie izay eto. Mbola ekipa an'ilay Lemurtrophy ihany a ny any zegny andro fa dimy dia aty zay zao amin'ny Cape Sainte Marie, une réserve spéciale ou réserve naturelle, na parc, amni tendre de Madagascar, am tendre de Tengatchiou, mais j'aime les voûtes de Madame Chakeling. Oh, c'est comme ça, tendre de Madagascar, Madagascar, narewa. Am tendre de Sainte Marie, Cape Sainte Marie, j'ose mi pétak. Teto no nisakafo atoandro nanao karazana piknika kely ny ekipan'ny Lemurtrophy sady nankafy ny manodidina izay tsara dia tsara ny mijery azy eto. Mariana fa eto no mihaona ny ranomasina roa ny Canal de Mozambique sy ny Océan Indien.
Eto ihany koa no ahitana ireo trosona izay mbola tavela amonjiny Antarktika dia nahita tsara an'izay izahay teto. Misy ny fakana sary fahatsiarovana ho an'ny ekipa rehetra avy eo Rosy indray ny idi amonjy an'ny fokapa na petanty. Nizotra tsy nisy olana ny lalana na ny fiara rano dia tonga soa teto fokapa tamin'ny dimora arivo. Nafinaritra hatrany ny moron-dranomasina amin'ity faritra atsimo ity izay hoe toerana mbola anatin'ny faritra Androy moa izany izahay dia nankafy ny fodian'ny masoandro. Rapitso dingana manaraka indray no andehanana. Ary izay dingana ny ampitso izay dia tsy maintsy hoarahantsika atao anatin'ny logité hatrany fa nresaka tanàna ny lavanao nsika sy natonga n'ilay anarana iresaka anaratanàna ianay ao anatin'ny hoy ianao. Ya, anaratanàna izay mirakitra anarana sakafo izay indray no fantanina napetraka tamin'ireo izay sendra ny fandraisam-peo ny hoy ianao tamin'n'ity androany ity tonga dia valantsika vetra ny ary ny makasika izany. Afaka milaza anarana tanàna mirakitra anarana sakafo ianao? Kosary ny Fianarantsoa dia Ambobary lalana RN7 iny dia Mananasy dia ary RN1. Balamanga? Ohatra Beanana, Ambosary Sud, Akazo be angamba, azo ndray zany fa tsy sakafo. Ambomanga, Ambomanga zao misy hoe manga. Amoanjo be, Amoanjo be, Voanjo. Zay angamba, be raketa zany. Zay ny tsimonosy ihany. Adineto ihany ka Analamanga dia Amboroy. Ho an'ny faritany ananinany zay ny timotimoany. Saizy zay, dia Ambotavy, Ambotavy Itosy. Ambomanga kely, tsy mahita intsony. Analamanga, Antongolo. Moramanga. Any lalana makany Tamatavy le sa tsy haiko hoe RN firy. Akazidanty. RN1. Ambomanga kely. Ambosary dia Amboanjo be. Ya, sakaina marina avokoa ry tany ankabeazany ireny olona sendratsika ireny anisan'ny satrinany amin'izay hoe anaratanàna mirakitra anarana sakafo izay ohatra ny Mananasy izay efa voalazan'ilay raim-pianakaviana teo hita amin'ny kômina ambony vohitra Soavinandriana faritra Itasy, eo ihany koa ny hoe Ambosary Atsimo hita any amin'ny faritra Anosy, tsy lavitra fa eto Antananarivo ihany dia ny Etsy Betongolo. Ary dia mety hoe adihevitra teo moa izany sy ny fantaniana ny makasika ny hoe amboy manga na amboy manga kely izay hoe manga avy amin'ny sakafo ve sa manga avy amin'ny loko izay mety ho resantsika eto ihany amin'ny fotoana manaraka izay ny makasika ny hoy ianao fa hivadika ao anatin'ny hafakelintsika. Asa hafakely ny an'ireto vehivavy resantsika ireto. Marina tokoa izay riza satria dia pleureuse professionnelle na ihany koa hoe mpitomany matihanina izay no asan'ireto andiana vehivavy maromaro ireto izay manatrika fahoriana iray ary dia mitomany sy migogogo mihitsy izy ireo amin'izany mba ampietsi-po ilay fiandrasa-paty tonga dia hoarahantsika avy hatrany angamba ny fanadiadiana makasika izany. Pleureuse professionnelle na mpitomany matihanina izay no fiantso azy ireo. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia tena migogogo mitomany ary manao mampalahelo mihitsy izy ireo rehefa misy maty. Tsy avana na namana nefa eto no hitomaniana tahaka izao fa olona tsy fantatra izy ireo akory. Efa asa fivelomana mihitsy izy ity eto Côte d'Ivoire. Mialohan'ny andehanana any amin'ilay tompahoriana misy noho izany ny famerenana. Azavaina sy ampafantarina azy ireo kosa aloha ny mombamomba ilay maty ahafahan'izy ireo manomana mba ampietsi-po ny fiandrasa-paty. Ce métier c'est ce que j'ai dit je choisis parce que ça me plaît. Nosafidiako manokana ity asa ity satria tiako misy fotoana mandia mihira ary mitomany. 300 hatramin'ny 500 euro isaky ny misy olona iray maty ka hitomanin'izy ireo tahaka izao ny vola raisin'ireto mpitomany matihanin'ireto. Izany hoe raha atao ny katsotsotra dia manodidina ny 7 sy 1 tapitrisa ariary.
Manana ny lehibeny manokana mihitsy moa izy ireto. Manara-maso sy manoro hevitra azy ireo amin'ny fomba fitomanina mba ampihetsi-po bebe kokoa. C'est un travail et c'est normal qu'elle soit rémunérée. Asa fivelomana mihitsy izy ity ho anay, tsy mora ny manao azy ary arany raha karamaina. Efa voasoratra rahateo fa ny atsemboan-tavanao no hinananao fa afaka mivelona amin'ny ranomasony ihany koa. Efa ho efapolo taona teo eo izao no nanaovan'izy ireo ity asa hafakely ity. Raha ny fanazavan'ny iray tamin'ireo mpitomany maty ihanina dia talenta manokana nolovain'izy ireo tamin'ny raisirenina izy ity. Maniry ny anitatra izany eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena moa izy ireo. Hafakely tokoa ny avy any Côte d'Ivoire asa raha misy akatahaka an'izay amin'ny firenena hafa na aty amintsika. Vitantsika eo mahakasika an'izay fa andao iresaka ny toetry ny andro rampitso. Ny faritra atsinanana izany hoe ny misy any Toamasina sy ny manodidina no tena azo antoka fa hisy orana indray ho an'ny rampitso. Ny mitapany maraina indrindra indrindra hiatokely manomboka amin'ny folo eo ary hiverina indray ny orana ny hariva manomboka amin'ny enina mandrapahalin'ny andro anareo amin'iny faritra atsinanana iny. Ny faritra Fianarantsoa, Antsirabe, Antananarivo dia ho sarotsaro ny rahona ihany, ny lanitra mety hisy kodrobaratra ihany koa saingy tsy tokony hisy ny orana amin'izay faritra izay. Antsiranana mety hisy orana misy erana ihany koa an'izay tontolo ny andro ny rampitso izay tsy dia ahiana orambe ihany koa nefa. Ny maripana ambony indrindra mbola toly ary hatrany roa amby telopolo degré celsius amin'ny atoandro, toly ary sy mahajanga izay azo atao hoe maina ihany koa satria hibalika ny masoandro ifandimby amin'ny rahona eny ihany. Ny maripana mangatsika indrindra kosa dia miakatra hatrany Antsirabe enina ambin'ny folo, Fianarantsoa fito ambin'ny folo ary Antananarivo valo ambin'ny folo. Maripana voamaraina ihany ireo a ny atoandro kosa dia hitantsika ireo ambony ireo ny maripana mafana indrindra ho an'ny rampitso. Izay no azo netina tato anatin'ny lojite ho an'ity androany ity. Misaotrantsika rehetra niaraka taminay hatramin'ny farany ary dia mifanome fotoana indray sika rampitso. Veloma tompoko. Bijouterie Pantsou, manoulcha non ni le JT. Tendance meubles, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance meubles, la qualité à petit prix. Faleri Wambandi, Villa Prado Antanmen. Antitache Sarabino en pièce éco, Manazavaniendko, Sadmana la tasse. Sarabien, manoulcha non teu. Tiara, n'est-il une voix case, manoulcha non ni le JT. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafizin'ny sardine Annie miaraka amin'ny le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, top une fahadiovana. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana, ça va aller, ça va aller. Africana. Africana avec modération. Sur le JT. Hat safidy ny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varimbazaha, tsara io an.